Madagasikara no manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe Latsan'ny fitia. Nosoratan'i Fanomezantsoa Mendriky ny Avo. Ireo mpilalao, Faly, Miaraka amin'i Nicole, Louise, Tiana, Daniela. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Mpandray feo, Lova Tolotra Andriamanana. Mirana. Mila fanapahan-kevitra amin'izay ity fiarahantsika ity. Fa inona no tian'lah ho lazaina e? Sa hanao divorce amin'izay nareo dia hivady tsika? Maninona tsara? Ianao nga adala e, hein? Kay ialahy izany tsy tia ahy akory e? Tsy niteny an'izany ange aho e! Fa tsy nisy nifanaraka an'izany kosa aloha. Fantatrao tsara talohan'ny niarahantsika f'efa manambady aho. Tsy namitaka anao aho akory. Sady iza koa moa no nisisika teo e? Hein? Satria izany ianao efa afa-po tamin'izay nilainao tamiko dia hoe za no misisika? Humm, tsy manana eritreritra an'izany kosa aho ry Mirana a! Ary raha resaka filana fotsiny niarahako taminao an, tsy hanitsakitsaka ny tokantranoko mihitsy aho. Ampy ahy ny vadiko. Hay, ampy anao ny vadinao an? Ka maninona no mbola mitady safosafo sy ny sisa aty amiko ianao? Miseho manakambo nefa tsy mahay mionona amin'izay eo an-tanana. Hum, tsy tiako izany teninao izany a! Ianao no efa maivan-doha ihany, vehivavy tsisy saina. Ah! Inona tsara ny vavanao? Izaho no tsisy saina sa ianao no tsisy azon-damosina? Miseho miana-kendry nefa tsy mahay manaja vady. Ah, dia ho hitanao manomboka izao izany lehilahy manaja ny vadiny izany e! Fa tena sérieux ve letsy elah? Tsy mianiany aminao mihitsy aho ka! Vita hatreo ny antsika. Aza manao an'io kosa letsy a! Elah nge tiako loatra e! Hay! Angaha tsy hoe lehilahy tsy misy azon-damosina indray? Dia ho hitanao tsara ny hamafiny manomboka izao e! Mifona moa e! Ka elah kosa nge manao teny marary e! Tiako nge letsy elah e! Aa, aza ilaozan'izany aho fa tsy zakako izany akia a! Ka tsy mety ry Mirana a! Manenjika ahy ny eritreritro. Dia hatramin'izay tsy nisy nanenjika ko izao vao hoe manenjika anao ahoana ny eritreritrao? Tsy rariny kosa izany ry Hery a! Hum, fa mety aminao izany ny handany andro amiko foana hein? Tsy mba maniry ny hiaraka amin'ny olona afaka sambatra tanteraka anao mihitsy ve ianao ity ry Mirana hein? Fa iza no niteny anao hoe tsy sambatra aho miaraka aminao e? An? Mampihasambatra ahy akia ny fitia angalarina amin'lah malalako a! Sady mamy. Mouah! Tena miala tsiny akia ry Mirana, ampy izay vidy izay. Hay dia tsy azo tambatambazana izany ianao ity? Tsy ianao irery koa ange no mahay tsy azo alamina eto e! Ah! Fa inona no tianao holazaina an? Sa handrahona ahy? Za koa rangahy tsy vendrana ka ho apetrapetrakao fotsiny amin'izao rehefa azonao izay tianao a! Na miara sambatra na miara ory, azonao zany? Fa mihevitra ny hanao inona ianao ty ry Mirana a? Dia mampitandrina anao aho zay a! Za koa dia efa mampitandrina anao ry Hery a! Tsy misy misaraka eo izany! Ary aza mba saro-tiavina moa ianao e! Sady manana vady be ianao izao an, no manana vady kely amin'izao, ka inona indray ny olana? Fa inona mihitsy no tena tanjonao amin'izany e? Tsy azoko mihitsy ka! Tsy mila atao azo izany ry Hery a! Tiako ianao dia izay, ary matoa ianao nanaiky niaraka tamiko dia tiako! Fa mbola tiako kokoa ny vadiko matoa ny vadiko. Eny ary e! Dia raha tianao ny vadinao ary dia tiavo tsara koa Mirana, azonao ve izany e? Izay fa lasa aho! Mirana, andraso aloha! Manao ahoana izao tokantranon'ireo izao? Milamina tsara ka. Ary rahoviana ihany nareo vao hiteraka e? O ry Neny a! Vao herintaona ange izay izay no nivady e! Dia maninona? Inona ny hanambadiana fa tsy hiterahana? Tsy misy mamaika ny amin'izany e! Izay koa mbola samy tanorako. Zahay ray aman-dreninareo ho antitra ihany koa. Tsy manana afa-tsy ndry nge aho ry Henintsoa e! Eny e. Sady leo ny fahanginany irery ato aho hatramin'izay nandehanan-dry nanambady izay. Ô ry Neny a! Neny ange efa nitenena hoe andeha ary hipetraka aminay fa tsy mety e! Manahirana izany retsy a! Iza no hikarakara an'ity tanàna nifosanay mivady ity? Afaka ampanofana itoko. Misy vola miditra ho an'i Neny koa anie amin'izay e! Dray, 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 dray! Zavatra nisasarana ve dia ny hafa no hisitraka azy? Sady haiko fa tsy sitraky ny rain-dry izany na dia efa tsy eo intsony aza izy an! Tsy hitako izany izay ataon'i Neniko. Za koa tsy afaky ny hijanona aty foana fa efa manana ny tokantranoko. Hanamboary zafikely aho retsy a! Dry, inona koa izao no mampivanitika an-dry amin'izany? Ka le filazan'i Neny azoko, ko raha tsy hanamboatra mofo izy ity ko hanamboary zafikely. Aza mianiany eo ndry fa resaka matotra izany ataoko izany an! Mba te hitaiza ny zafikeliko aho mialohan'ny handehanako any amin'ny rain-dry. An? Fa inona koa ary ity miteniteny foana ity? Odry, lalana tsy maintsy lalovana izany ko miteniteny foana ahoana? Aa, andeha hody aho aloha fa efa hariva ny andro ka, nareo miteniteny foana be. Ie, dia izay zafikeliko izay aza adinoina e. Eny re ry bebe ô, lasa fa veloma aloha neny ka. Veloma retsy a, veloma any amin'ny vinantoko any. Mba tsiditsidiho ihany hono hoe rafozana. Eny re a. Zay ary akia, efa tena tsy andriko mihitsy ny fiverenan-dry aty ka. Ndry, za koa kay efa te hita ndry mihitsy ry piso an! Aza malahelo fa efa ho avy akia za an! Zay aloha fa avelako ndry e! Any an! Mbola maika andeha koa aho io dia mazotoa ndry! Fa andeha ho aiza amin'ity andro efa maizina koa ty ndry e? Oh ry piso a! Any no maizina fa ty mbola mazava tsara ry kala an! Hay tokoa moa! Zay fa lasa aho retsy a! Ok ary e! Mazotoa ky ndry a! Mazotoa koa ndry! Bye bye dia bisous! Bisous! Bonsoir chérie. Bonsoir. Fa iza hoa izany niresaka tamin-dry teo izany e? Namako lesy a. An? Iza izany akia? Ohatran'ny mbola tsy fantatro a. Ie, tamin'izay nianatra teny amin'ny université no efa mpinamana izay fa izy lasa nanohy fianarana any ivelany. Hum, tsara kosa izany ka. Ary nandalo tany amin'iny ihany ve ilay io sa ahoana e? Ie, tamin'ny atoandro. Hay, dia ahoana, salama tsara izy io? Salama tsara izy ka. Dia mba tsy dio ihany hono ny rafozany e, izay ny hafany ho anao. Gay, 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 mamely mafy ange izy izany ry Henintsoa e. Hum, marina aloha izany fa efa elaela tokoa ny ahy no tsy tany e. Dia hanamboary zafikely amin'izay hono izy f'efa te hitaiza hoe. Hum, dia teneno izy hoe. Efa mba manao izay ho afany ihany hono fa ny tany hono mbola tsy mamokatra e! Inona ny vavanao? Mba manany ihany re aho e! Inona ary ity taitaitra ity? Hery a! Maninona tokoa moa raha miteraka amin'izay tsika e? Dry, fa iza moa no manakana antsika amin'izany e? Ny elah koa izany e! Ny fanarahana kosa ange ireny e! Eny re e! Izaho aloha tsy manaloana an'elah amin'izany fa. Ny fahavononanao hitondra azy no zava-dehibe ka. Misaotra akia. Hum, dia ahoana? Hum? Ho tanterahana izany ny fangatahan'i Neny sa? Mhm, mahasosotra a! Izao mihitsy ilay mandreraka amin'i Erika. Asisika ato daholo na akanjo maloto na madio. Reraka fotsiny aho mandamina an'ireto. Dry. Oay a! Ary misy fofona ranomanitra mbola tsy henoko mihitsy izany amin'ny akanjony izany an. Sady ohatran'ny ranomanitra am-behivavy. Chérie! Hay tonga elah? Eh, faran'ny herinandro ity ve dia hijanona elah ny aky a? Araraotina ny fotoana ohatran'izao iarahana fa isan'andro ange efa tototry ny asa e! Izay tokoa aloha e! Sady izaho hanasa lamba be ko. Izany ve? Dia inona ary no hanampiako an-dry e? Ao lesy mba handrahoy ny sakafontsika. Ok ary e! Ataoko daholo izay tian-dry. Future maman keliko moa ndry ô! Ary hono tokoa ary Hery, hmm? nga elah vao nividy ranomanitra? Ah, ah, fa ahoana akia? Hmm, misy fofona ranomanitra mbola tsy henoko mihitsy amin'ity lobak'elah ity. Ah, aiza izany? Eo e! Ho fony tsara anie e! Ay! Ah, nanaovako ny asa ity dia. Mety nifindra tamin'ny mpiara-miasa izay na tany anaty fiara fitaterana akia e. Hum, mety ho izay tokoa. Hum. Ah, andeha fa efa natainiko ny loka dia mba jerijereo ao re ah. Eny akia. Dia mazotoa ry. Merci. Hum, ary efa tena manomboka migafy mihitsy nge ny hiran'izany e. Aza izany ranomanitra izany. Mila mihevitra izay atao amin'iny ialahy ry Hery a. Natolotry ny Radio Madagasikara ho anao teo. Tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe Latsan'ny fitia, nosoratan'i Fanomezantsoa Mendrikiniavo. Ireo mpilalao, Faly, niaraka tamin'i Nicole, Louise, Tiana, Daniela. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Mpandray feo, Lova Tolotra Andriamanana. Mbola hitohy.